Coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Techno manolotra ho anao ny Logité. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous présente Logité. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao Logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaramatompo ary atao anatin'ny Logité indray isika ka hafaly izay mitsidika ny tokantranao amin'izao takariva ny alakamisy fa 12 ny volana desambra izao ireto ny lohatentsika. Notanterahina androany teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ny fihaonan'ireo solombavambahoaka tamin'ny gouvernemanta mikasika ny politika ankapobeny ny fanjakana. Anokana herinandro maty ny CSS Sampanatananarivo manomboka amin'ny alatsinainy ho avy io. Nitondra ny anjara birikiny amin'ny fanohanana ny fanabeazana ny zaza malagasy ny Canal 7 vidéo Ivantsa tamin'ity androany ity. Ary amin'ny maresaka iraisam-pirenena miaramila nigeriana mahery ny fitopolo no indray namony ainy vokatry ny fanafiana nataon'ireo jihadista tao amin'ny tobo miaramila. Miarabantsika tsirairay avy any an-tokantrano indray amin'ity takariva ity ary asaina ihany koa isika anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Ny zanam-pandaharana kolotsaina hoaiza izay jerevana ireo fandaharam-potoana ho an'ity farany herinandro ity no anisany hibantoerana ao anatin'ny tapany faharoa io jerena ihany koa ny zanam-pandaharana ho ianao na ny insolite fa zao aloha ndao ijeriny la une. L'IMT is an international private university. Pour nos bacheliers, travailleurs, nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Hoeny Tsimbazaza eny isika teny no niaonan'ny ireo sombavambahoaka tamin'ny mpiambana teo anivon'ny gouvernemanta. Fotoana izay nafahan'ireo député nitondra ny etaeta ny vahoaka nifidy azy ireo izay fihaonana teo amin'izy ireo sy ny mpiambana eo anivon'ny gouvernemanta androany izay teny ny lapany Tsimbazaza. Hoarantsika takizao ary ny fidim-baovao momb'izay entiny Andry Lalaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo. Maromaro ireo sombavambahoaka nahatsapa ny fivalian'ny fangatahana izy ireo ho an'ny fampandrosoana ny distrikany. Raha ho an'ny district Andranomasina manokana zany ny zavatra nangatahako tamin'ny présentation na PGE ao anatin'izany lalana dia tiana hisorako manokana ny ministre zany voakasika ao anatin'izany ny travaux publics sy ny aménagement de territoire zany fa hita taratra tao anatiny ilay loi des finances teo ilay lalana mitetina 2 milliards mahery ariary zany io ary dia eto moa zany dia mbola hiatrika an'zareo indray dia mba hangataka zany hoe mba aloha mba atao amin'ny lalana axe anankiray iny dia mba vita tsara fa tsy ho zarazaraina ilay dia raha mizarazara manko dia tsy vita tsara akory ilay anankiray dia hangatahako zany mba eo anepoka makany Ambatomitsangana no atao aloha mandalo ana Alatsinainy Bakaro satria tena efa ely lalana iny tsy mikasihana. Raha ny district ny Vangaindrano manokana zany dia efa hita ihany indrindra amin'ny lafin'ny fandriampahalemana misy ezaka mbola tsy ampy anefany fa anjaranay sombavambahoaka no mampafantatra hoe tratra ve ny tanjona efa tonga amin'ny rina ve ka zay no azoko lazaina fanamboaran-dalana moa voasokatra any anatin'ny teti-bola-panjakana ny lalana Vangaindrano Faradofay
tolagnaro zany ary eo koa ny lalana Vangaindrano midongy atsimo fa mbola kely ny tetibola ho an'iny farany iny ka mbola iangaviana ny ao amin'ny mpanapaka momba an'izany ny ampitomboana azy. Tsapan'izy ireo fa nisy tokoa ny asa izay tanterahany gouvernement tany tarem-piranitra lehibe ny gouvernement. Ny asa ny fitondram-panjakana nanatanteraka ny politika ankapobeny fanjakana izay nentina teto anivony antenimieram-pirenena. Ny filohan'ny-pirenena Andriamatoa Rajoelina izay mitarika ny fitondram-panjakana zao fotoana zao dia nametraka velirano mazava tsara ny amin'ny tombon-tsindrana ny tany sy fanjakana. Ny gouvernement manontolo dia namaritra ny tokon'aman'asa anatanterahana zany ary manatotosa an'izany antsaka sy andavana. PDB niezaka efa natomboka tao anatiny 1 volana. Mbola maro dia maro ny tetikasa fampandrosoana ny Madagasikara manontolo. Zany ezaka zany dia mahakasika ny programan'asa izay voalazako teo mba ahafahantsika mampandroso ity firenena iombonantsika ty. Ho raisina ampitiavana ny fantaniana izay apetrakareo na sosokevitra izay tianareo kambara ary indrindra izay mahasoa ny olo-pirenena misy an'izao fotoana zao. Ny azany aza dia mbola betsaka ireo tokony mbola atao sy ireo asa mba mitetika asa nangatana somavim-bahoaka fa tsy mbola tanteraka. Misy ohatra nytenenina tany am-PGE ohatra hoe le CHD ana district Andriamasina zany dia lasa tsy tantaratra indray tao anatin'ilay loi des finances. Dia zao zany zao hiatrika indraytsika ohatra hoe any amin'ny resaka fampianarana zao nisy tokoa ny recrutement fa vitsy dia vitsy ny anay dia angataka ministra zany hoe aloha mba hitombo fa betsaka ny mpampianatra ny tokony mbola ho raisina indrindra fa ao anatin'le lasa mihoatra taona izy zany mihoatra le 20 taona dia lasa veromonoka fotsiny zany ny herim-pony hatramin'izay nefa izy efa elany tao anatin'le fampianarana. Ny eo amin'ny resaka fampianarana samy nahazo moa zany recrutement mpampianatra ny district tsirairay 120 fotsiny no azonay tao amin'ny district Vangaindrano azo lazaina hoe efa nisy ihany kanefa ny satrinay raha ohatra ka mba ampitomboana misy kokoa noho izany satria mampianan-jaza zay ihany nefa mpampianatra tokony anatanteraka an'izay fanabeazana zay tsy ampy. Mbola veriko eto atono fa ny district Analandina dia tapona ny tanàna ny Fianaratsoa ary zany angamba ny sehitsahany membre ny gouvernement rehetra ny amin'ny foto-drafitrasa tokony atao eo aminy ka eto ao dia miantso ny ministry ny intérieur et décentralisation mikasika ny hoe tokony apetraka ao amin'ny district Analandina ny braon district Analandina ary miantso anareo ministère rehetra mba hametraka ny service any amin'izany district Analandina zany. Monsieur le Premier ministre, tany district Beroa dia misy ny resaka projet resaka sekaliny tapaka izy io ankehitriny tsy fantatsinay ny antony anambazo velona fa milanjany ny vahoaka ny Beroa. Ny ministre ny jeunesse et sport, monsieur le ministre, mamily izahay délégué ny sport satria ny tanora Beroa misy fivoarana lokana sakara iosy ramira izay no nandesy tamin'izany resaka foto mila foto-drafitrasa izay satria na ny mbahavonitrany zay misy manataneta any aminay mba jerevy zay akaiky fa mila anjany Beroa paraky loatra. Ny ompana betsaka tamin'ny sosialim-bahoaka toy ny tsy fandriam-pahalemana ny olana famatsiana rano sy jiro ny lalana ary ny tsy fampiny foto-drafitrasa no fangatany somavim-bahoaka indray tamin'ity fionan'izy ireo tamin'ireo mpikambana gouvernemanta izay nitaremy piranitra ny Tsay Christian ity. Ho farana rampitso ny fivoriam-be ara-potoana ny temeram-pirenena.
izay mahakasika an'iny ary idirantsika kosa indray ny akony ny filan-kevitra ministra izay no tanterahina sy notontosaina teny amin'ny lavampanjakana omaly. Araka izany dia nisy ny fanendrena ireo manamboninahitra jeneraly vaovao anivo ny tafika. Voatendro tale jeneraly ny tahirim-bola Ranjalahy Iadzamboladina ankoatra azy dia olo-mpanjakana ambony maro no notendrena nandritra ny filan-kevitry ny ministra omaly. Isan'izany io tale jeneraly ny hevitoerana nasionaly ho an'ny fitsinjaram-pahefana sy fampandrosoana ny ambanivohitra Saïd Ahmad Jafar. Voatendro sekretera mpanatateraka mpisolon-toerana eny anivon'ny EATA Ramatoa Marcel Gitane nisongadina tamin'ity filan-kevitry ny ministra ity ihany koa ny fanafoanana ny fanendrena ny lehibe ny distrika Ambatolampy. Tetsekilany dia nirarakopana ny fandrotana galona toy ny nandrotana au général de corps d'armée ny général de division Rakotonirina Léo Richard izay ministry ny fiarovam-pirenena sy ny général de division Ravalomanana Richard izay sekretera mpanjakana ny adidin'ny gendarmerie pirenena nakarina au général de division aérienne ary contre-amiral kosa ireo général de brigade miisa 120 ary colonel miisa 7 no nasondrotra galona au général de brigade aérienne ary contre-amiral. Maro dia maro ianao angamba ireo fanendrena manamboninahitra jeneraly ireo anisany antony amin'ny fanendrena izy ireny ny fandehana ny manamboninahitra jeneraly zokiny mandeha misotro ronono androany ary teo ohatra teo anivon'ny gendarmerie pirenena dia manamboninahitra jeneraly miisa 5 no nanao ilay adiozarno izany hoe mandeha misotro ronono. No tanterahina androany faharoa ambin'ny folo ny volana desambra teny amin'ny Toby Ratsy Mandrava ny lanonana fanaovam-belomona farany ireo manamboninahitra jeneraly izay andeha hisotro ronono amin'ny taona 2020 sy 2020 ity. Manamboninahitra jeneraly miisa 5 izy ireo no natao veloma androany. Ny roa amin'izy ireo dia manamboninahitra jeneraly izay efa nitana ny fibaikona ny gendarmerie pirenena teo aloha ary ny ambony kosa dia manamboninahitra jeneraly izay niara-niasa tamin'izy ireo ihany. Tatitra ny vaovao amintsika ity fanadiadiana nataony Aina Rabarso eo amin'ny sariny Patrick Rakoto Malala ity. Lanonana aramiaramila ho fanaovam-beloma ireo manamboninahitra jeneraly andeha hisotro ronono taona 2020 no notanterahina androany. 5 rahalahy izy ireo no tonga niatrika ny lanonana dia ny jeneraly isan'ny komandany gendarmerie fahiny miisa 2 Rakoto François Rodin sy Ramiandrosoa Jean de Dieu Daniel izay samy notolorana sabatra ho mari-pahatsiarovana sy ireo jeneraly nitazona andraikitra ambony teto anivon'ny gendarmerie dia ny jeneraly Sandrasolo Flumen sy Maka Herman ary Manjakavelo Léonard Auguste. Fisarana sy firarintsoa no nasiatrin'ny komandany gendarmerie tamin'ny anjara fitenenany. Nanambara ihany koa izy fa ny volana janoary ho avy izao indray no hanaovana veloma ireo manamboninahitra sy manamboninahitra lefitra izay mandeha misotro ronono taona 2020 sy 2020. Nandeha misotro ronono moa zany eto Madagasikara maro satria misy mandeha misotro ronono daholo eraky ny lavalosy fa ny octobre zay tao zay zany dia ireo rehetra zay niasa teto Antananarivo sy Maditra ka tsy mbola afaka manoia zany isa tena hoe feno satria raha tsy efa akaiky zany lanonana tsy afaka mamaritra hoe zao zany misy izy ireo fa mihoatra ny 20 zareo zany raha ny fahananana ihany hatramizao. Nandritra ny fifandimbiasam-pitenenana dia nanolotra taratasy tsolika ho an'ny gendarmerie ny jeneraly Reribaka Chanot tale jeneraly ny ATT mba ho fanampiana amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lalam-pirenena. Lafim-baovao hafa kosa fa mbola mikasika ny fiainana amin'ny pirenena hatrany. Teny malagasy no tokony ho ampiasain'ny délégation iresaka amin'ny frantsay mandritra ny dinika momba ny nosy malagasy hoy ny manam-pahaizana momba ny lalàna iraisam-pirenena androany. Sosikeviny ihany koa ny anaovana fitokonana manoloana ny maso-ivosy ny consulat-ny Frantsa rehetra eto Madagasikara. Feno 70 taona androany mantsy no namohan'ny firenena mikambana fehi-kevitra momba ireo nosy malagasy ary tokony nanamarika izany tamin'ny fomba miavaka isika hoy Radanoara Julien. Nitatitra ny resaka ny fanaovana tamin'ny iny arso rojo ravaka sy Doda Rajarinjato.
tokony natomboka androany ny fandraisan'ny Madagasikara anjara ao amin'ny OIF, Organisation internationale de la francophonie, sy ny COI, Commission de l'océan Indien. Io no sosokevitry ny mpahalalana iraisam-pirenena entina namariana ny 12 Desambra 1977 izany hoe ny faha-50 taona namoahan'ny firenena mikambana. Ny fehi-kevitra milaza fa ny Madagasikara ireo nosy saingy nosarana tamintsika tsy ara-drariny. Ny antenimiera-pirenena sy ny antenimiera-olona parlemanta zany tokony namoaka androany koa hoe fehi-kevitra hoe reto ny anaran'le nosy malagasy zay ao amin'ny ranomasimbe indianina fa tsy retsy hoe glorieuse sy ny karazan-drenitsony dia amin'ny Madagasikara io zany zao acte symbolique daholo zany zay ho fantatro zao tontolo zao ary tonga dia raha vao manao an'izay ianao tonga dia ny attention zao tontolo zao rehetra dia ateminao daholo. Tokony isy komity hafa hatsangana ihany koa tendren'ny fanjakana ho hiatrany Ratanoara Julien. Izara roa ireo komity ka ao ny atokana ho an'ny manam-pahaizana momba ny lalàna iraisam-pirenena, ilay iray kosa komity politika sy diplomatika ahitana taratra ny Etsy-bahoaka. Ny eto toerana dia ohatra sitinina eo amin'ny ambasady frantsay sy ny consulat rehetra frantsay era Madagasikara sy ny alliance française rehetra era Madagasikara indray mandeha isan-kerinandro ny vahoaka zany era Madagasikara mihetsika amin'izay mba rahampivahan'le olana ary mba ho hitan'izao tontolo zao fa hoe ay mirahina tokoa ny reto Madagasikara reto amin'ny fitakinany reto nosiny reto. Tolo-kevitry ny mpahalalana iraisam-pirenena ankoatr'izay ny hoe teny malagasy no ampiasain'ny délégation iresaka amin'ny frantsay mandritra ny dinika momba ny nosy malagasy ary tsara raha hitarina ny fifandraisantsika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena eo amin'ny lafiny toe-karena politika, diplomatika ary ny fandraharana ara-paritra. Ohatrany hoe mahamenatra raha hoe hitaky ny fiandrianam-pirenena amin'ny reto nosy reto nefa ianao teny frantsay izenany etsy frantsay io miresaka aminao tsy miteny comorienne fa miteny frantsay misy interprète mpandika teny no tokony apetraka ao zay mahafehany notion juridique rehetrarehetra tsy miteny tsony tsika hoe il se passe fa dia hoe nosy malagasy satria ny pasa manko dia hoe éparpillé eny ananany eny dia ohatrany hoe territoire 100 mètres zany amin'ny droit international dia mahazo mandray daholo zay mandray fa raha hoe nosy malagasy dia misy idée d'appartenance zany dia hoe ny zavatra ny takinao. Ho fahatsiarovana ny 12 Desambra 1977 nisy ny hetsika am-pilaminana no karakarain'ny otrika afo androany no tanterahana teto amin'ny kianjan'Ambozatovo. Tsy miova ny tanjona fa fanentanana ny olom-pirenena momba ny fitakiana ny nosy malagasy. Iverina hitatra vaovao hafa isika aoriny ireto dokam-barotra ireto. Toy ny logité amin'ny takariva ity ary ny vaovao misehatra ny fanabeazana no anoziantsika izany satria mitondra ny anjara birikiny amin'ny fanohanana ny fanabeazana ny zaza malagasy ny 47 vidéo events. Nisy noho izany ny fampitaovana informatika ho an'ny EPP Amboditsimbona androany ka nanolorana solosaina sy imprimante avolenta ho an'ny sekoly ambaratonga fototra. Matsiaro afa-paseranana ny tale sy ireo mpampianatra eo anivon'ny EPP Amboditsimbona noho ny nazon'izy ireo izay fitaovana raitra sy avolenta izay. Ia tsara manomboka izao ny fampandehanan-draray eto amin'ny EPP Amboditsimbona. Anamora ny fomba fiasan'ny mpampianatra sy ny mpitantana ny sekoly ny fahazona ireto fitaovana informatika vaovao ireto. Telo taona say natokavako teto zao vao nahitana olona nanao asa soa manome an'ity sekoly ity. Any Andohalo zao vao misy biaraka farany akaiky indrindra eto zao dia any ambany any misy manao impression sy ny photocopie. Tena akity zao dia tena vitanay eto daholo zany. Rehefa manao examen am-pianatra zao zay ohatra any amin'ny ho an'ny CT zao dia tonga dia efa manao impression mihitsy dia ohatra manao le examen blanc matetitetika satria efa eto aminay fitaovana dia manao ohatra ny examen blanc anay manokana zay eto. Dia ndesona koa mbo tsy lany fotoana fitsiny ny mpianatra mandika lesona ary ohatra mizara tokony atao impression dia zaraina fotsiny dia vita. Fitaovana raitra sy avolenta
efa vonona ho ampiasaina avy hatrany. Efa misy connexion ihany koa anampin'ny mpampianatra amin'ny asa fikarohana mety ho ataony. Tena mampihetsi-po ny zao fanomezana sy fampitaovana ny EPP ambony tsimbony zao satria amiko tsy ny EPP fotsiny fe EPP no nahazo fampitaovana fa ireo ankizy majinika zanakitsika zanaky ny firenena ny fanomezana tena raitra dia raitra. Arak'izany manala fahasahiranana ny tale sy ireo mpampianatra eto anivon'ny EPP ambony tsimbony ny fahazoana ireto fitaovana vaovao ireto. Depuis 1982 ny sako teto amin'ny toerana ity mbola tsy nisy ohatran'izao. Dia tena tombony lehibe satria na ny eo amin'ny fampitana lesona na dia atao hoe ny hira sy ny tsenjery fotsiny ary na le diry eny be dehibe ny anaty programme any tsy hain'ny mpampianatra. Dia mba fa hoe misy an'io zany dia mba hoe mikaroka ny mpampianatra zany ahafahana mampita n'ilay le fahaiza-manao zany eo amin'ny ankizy dia fisaorana be dehibe toko. Izao asa soa izao kosa no natao ho fandraisana anjara ny Canal 7 Video Events amin'ny fanohanana ny fanabeazana ny zaza malagasy sy anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny eo anivon'ny sekoly ambaratonga fototra. Izay avy amin'ny Canal 7 Video Events manatitra fanomezana izay mitsinjara ho fitaovana entina manatsara ny asa zany le izy. Dia ordinateur portable Core 5 ho an'ny Andriamatoa Talehan'ny EPP ambony tsimbona, dia ordinateur portable enina ho an'ny mpampianatra eto ambony tsimbona eto amin'ny EPP, dia unité centrale complet miaraka amin'ny imprimante multifonction zany misy scanner sy impression sy photocopie reny ho an'ny secrétaire eto amin'ny EPP ambony tsimbona. Satria tokoa tonga taty meloa zany nanontany hoe inona ny besoin andrareo zany, inona ny zavatra ilainy zany anatsarany an'le asa dia ireo no nangatahany zany dia nitonga izay nanatitra anazy androany. 5 eo ny mpandraraha eto amin'ny EPP ambony tsimbona izay misahana mpianatra mahery ny 700. Fa lafim-baovao hafa kosa indray mbola mitoetra eto amintsika ny amin'ny lafiny zavatra maro ny fahasamihafana eo amin'ny lahy sy ny vavy antony nahatonga ireo tompony andraikitra molavola lalàna lasitra ifehezana izany. Mitolotra ny vaovao amintsika Andry Lalaina Andriamasy misy arasafinjatofo. Na tsy hita miariary toy ny amin'ireo tany arabo aza izandreo firenena isy fahasamihafana lahy sy ny vavy eto Madagasikara. Efa ela no nisy niado amin'izany na tsy nanana lalàna sahana manokana izany azy isika. Ho an'ny aty amin'ny continent africaine dia mbola tsy misy firenena manana lalàna lasitra isika fa isika eto Madagasikara no ho santatra amboalohany hanokatra n'izany hoe fananana lalàna lasitra izany. Inona no antony? Ny vondromben'ny ranomasimbe indiana moa no isan'ny mpanohana voalohany amin'ity famoronana na fametrahana lalàna lasitra ity satria ny fahatsapana fa mitombo avoeny isan'andro ny herisetra izay miantra amin'ny vehivavy sy ny ankizy vavy ary izay zavatra izay dia tsapa ho an'ny Madagasikara sy ny Nosy Comore ka ny antony nanaovana lalàna lasitra izany dia isan'ny hoe hitakiana sy hametrahana izay fametrahana ny lenta ambanin'ny vehivavy sy ny ankizy izay eo amin'ny sehatra samihafa. Ambolona maro izay no efa nisina fakan-kevitra tenivon'ireo faritany herinan'ny nosy ary notanterana androany ny fandravonana izany sy mivandrafetana ny lalàna lasitra. Izay lalàna rehetra ny tsirihana izay zany dia tsapa ary hita fa mbola tsy misy ny miralenta eo amin'izay lalàna izay fa matetika arany mandatsaka na manimba na tsy mametraka izay miralenta izay ny lalàna misy ka izay indrindra no antony kitihana lalàna satria araka nambarako teo maro ny dingana efa natao maro ny tetikasa izay misy eto Madagasikara mikatsaka n'izay resaka miralenta izay nefa mbola tsy tafapetraka hatrany ny miralenta. Atolotra ny gouvernement izany aroin'izay ary alefa olana iso mbavamboaka tokony hiteraka tombony lehibe ho antsika ny fananana lalàna ifehy sy hanafoana ny fahasamihafana misy eo amin'ny lahy sy ny vavy. Raha izay mikasika ny fitovian'ny saison ny lahy sy ny vavy atao jerena indray ny teknôlôjia vaovao.
Manampetsaka ny tsirairay amin'ny andavanandro ny voka-pikaroana teraky ny fitrandrana teknôlôjia avolenta raha ny fanazavan'ny tompona ndraikitra mpikirakira efa matianina tsy mijanona fotsiny amin'ny famoronana fialam-boly hoan'ireo mpanjifa ny teknôlôjia ireo manampahaizana malagasy amin'izao fotoana fa efa mikarika ihany koa ny fomba andrindrana ny fiainana amin'izay fivoarana tsy azo iodivirana izay mitondra ny santionina amin'ireo vokatry ny fitrandrana teknôlôjia avolenta ary ity fanadiadiana indrindra tahiry sy daholo farakotiny aina ity. Iray amin'ireo robot telo entina hiatrika ny fifaninana iraisam-pirenena momba ny robotika atao an'ny Mumbai any Inde amin'ny fiandohan'ny volana janoary ity aseho ny mpikambany STEM for good ity. Ty drone ity nataonay de début jusqu'à la fin izy fa vidy pièce fotsiny zay dia natambatambatra dia portée mahatratra 2 km dia ny autonomie eo amin'ny 30 minutes eo mampiavaka anazy fotsiny ty zany drone vita gasy zany hoe raha améliorena zany le pièce ao anatiny dia matsindry DJI sy ny tariny izy fa fotsiny zany hoe mila manao investissement kely amin'izay. Ankoatra io dia mbola marobe ireo voka-pikarohana teknôlôjika azo trandrahana tsara eto Madagasikara izay nivolavolaina namora ny fiainana andavanandro. Isareo andrasana tsy ho ela ohatra ny fahavitan'ny fibaikoana fitaovana roa samihafa tsy hatrehan'ny olombelona na ilay antson'ny teknisiana hoe IoT. Izy io fampifandraisana objet anankiroa sans intervention humaine zany hoe izy io dia resaka fampifandraisana zavatra anankiroa zany tsisy idiran'ny olombelona ohatra hoe automobile sy montre ohatra. Efa tafiditra eto amintsika ihany koa ny fikarohana vahaolana tsy hankinan-doha intsony amin'ny herinaratra avokarin'ny jirama tahaka ny fitrandrahana ny rivotra sy ny hery masoandro ao angovo fototra mbola mampiamotra ny mpanjifa nefa ny eo amin'ny sarany. Aloha tsy maintsy hoe miteny foana amin'ilay resaka prix fa kosa izay foana ny tenany amin'olona hoe manana qualité ianao qualité ana produit ianao manana ianao tsy mieritreritra tsony hoe andeha andohan'ny jirama andeha andohan'izao fa maty ny jiro ianao mandeha foana ny tenao amin'ilay kit anti-délestage. Mandiso ny fomba fijery izay mifarandreo amin'ny fanomezana finday avolenta sy ika farany miaraka amin'ireo fitaovana manodidina izany ary ireo fialamboly entin'ny teknôlôjia avolenta ny ICO event antony natanteran'izy ireo ny hetsika salon New Tech Event izay nanomboka androany hatramin'ny sabotsy eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Ampahafantarina aminao ihany koa ny tolotra manokana avy amin'ny Rising. Araka izany dia misy tokoa mbola mitohy ny tolotra mirahatra tolotry ny Rising Travel and Tour amin'izao fotoana izao hitsidihana ireo tanàna lehibe toa ny Dubai sy États-Unis. Tombony maro no azon'ireo misafidy ny andeha hiaraka amin'ny Rising Travel anisan'izany ohatra ny famorana ny fahazoana visa araka ny fanazavana izay nomeny tompona ndraikitra dia mbola misokatra ny fisoratana anarana amin'izao fotoana izao varantsika vetrany ary ny andindiny vaovao mikasika izay. Vivez les plus incroyables aventures avec Rising Travel and Tours. Tombony maro no azon'ny olona misafidy andeha amin'ny voyage organisé na ny fitsangatsanganana efa voama tahaka izao karakarahan'ny Rising Travel Tour izao. Ho an'ny fikarakarana ny visa fotsiny ohatra. Maro tokoa ny azona izay fahazahoan-dalana mivezivezy any an-toerana izay. Fa ihany koa ny fivantanana sy ny fivezivezena ary ny fitsidihana ireo toerana manan-tantara sy ireo valan-javaboary izay efa voahoman'ny Rising Travel Tour avokoa. Hoe afaka ilay fikarakarana be raha ohatra hoe andeha amina toerana mbola tsy nandehanana mihitsy dia izahay no mikarakara ny rehetrarehetra misy gidy ihany koa tsy mila mieritreritra n'inona zany ianao fa tonga dia mandeha fotsiny tsy mitady hoe ohatrinona aiza moramora ny hotely aiza moramora ny fitaterana sy ny sisa fa efa izay daholo manoro an'izay. Mbola misokatra ny biraon'ny Rising Travel Tour ety Akorondrano ho an'izay liana amin'izay fandehanana mitsidika ny Dubai na États-Unis izay. Fa ho an'ny Dubai manokana andro vitsy sisa dia hikatona ny fisoratana anarana ho an'ireo maniry ny andeha amin'ny andiany voalohany ny 25 ny volana janoary ho avy izao. Dia misy ihany koa hoe karazana olona indray hoe efa mandeha mihitsy fianakaviana ary zareo mandeha dia ohatra hoe olona efatra izy na roa na telo dia mieritreritra hoe sao dia hafahafa be lehibe dia be miara-mandeha fa izay zany eto manamafy any hoe
tsy tokony olana raha ohatra nareo ka tehijanona efatra na roa na telo fotsiny eny amin'ny fitaterana no tena miaraka ohatra ny eny anaty fiaramanidina mazava ho azy eny anatin'ilay bus izay mitatitra mivezivezy fa ny ankoatran'izay rehefa ohatra tonga eny amin'ny toerana filalaovana ohatra motion gate dia afaka samy manana ny toerana lalaoviny rehefa amin'ny toerana fisakafoanana samy manana latabatra fisakafoanana tsy misy hoe tsy maintsy tafaraka be deaibe zany dia ny fandaram-potoana moa tsy maintsy misy hoe arahana iny mino izay fa fandaram-potoana mety amin'ny rehetrarehetra. Indroa miantoana ny fitsidiana any Dubai izay ny faha-9 hatramin'ny faha-17 ny volana janoary ho an'ireo andeha faharoa kosa dia ny faha-20 hatramin'ny faha-19 ny volana febroary taona 2024 manomboka ny 9 hatramin'ny faha-20 ny volana febroary 2024 kosa ny fitsidiana ny tapany andrefany États-Unis miaraka amin'ny fampisehoany Maria Carey ary amin'ny volana aprily ny fitsidiana raha isafidy ny fitsidiana ny États-Unis iray manontolo mihitsy. Infoline 034 14 407 77. Fa iverenantsika kely ny vaovao ny fampianarana satria fantatra fa anatanteraka herinandro maty ny CSS Sampanantananarivo manomboka ny alatsinainy 12 desambra ho avy izao araka izany dia hiato ny fampianarana eny Ankatso hatramin'ny 13 desambra tsy miankina amin'ny fitantanana ny université ny fitakian'ny CSS io kosa no nambaran'izy ireo manoloana ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra Omaly nanangona ny vaovao manodidina an'izay miaro soro Tsiravaka sy Doda Ratsarinjato. Tsipahany CSS Sampanantananarivo ny voalaza ao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra momba ny filazana fa 300 lavitrisa ariary ny ora fanampiny na heure complémentaire takin'ny CSS. Nambara tao anatin'ity tatitry ny filan-kevitry ny minisitra ity ihany koa ny fampiatoana ny filohan'ny université sy ny fametrahana ilay atao hoe comité intérimaire manoloana ny olana amin'ny fitandrona ny filaminana sy ny fananana iombonana ary ny fandrindrana ny université saingy nanamafy ny filohan'ny CSS Sampanantananarivo fa tsy miankina amin'ny fitantanana ny université ny fitakian'ny CSS. Azo amarinina any amin'ny tahirim-bolam-panjakana trésorerie nationale fa tsy ampy 100,000 maro-bola io akory ny ora fanampiny na heure complémentaire lany manerana ny Madagasikara alohan'ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra isan-taona. Tsy azo afangaro vokatra izany ny antsoina hoe reliquat na rappel mikasika ny 3 degré izay trosa mila alohan'ny fanjakana amin'ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra sy ilay antsoina hoe ora fanampiny na heure complémentaire. Aoka tsy ahilika amin'ny mpitantana ny université izay mpitondra lany tamin'ny fomba demokratika no sady tamin'ny isam-bato mavesatra dia mavesatra ny mety ho tsy fahombiazana eo amin'ny mpitondra sasatsasany. Nanao fanambarana ihany koa andanin'izay ny fikambanan'ny filohan'ny mpianatra amin'ny université ka manome 27 ora ny tompona ndraiky mpanjakana tandrify ny fangatan'izy ireo amaly izany. Araka ny resaka izay ny fanaovana fahojerena ny fatran'ny mpianatra izay amin'ny cité universitaire dia tsy nahafa-pony tapaky ny CA izay natao omaly 12 desambra sy 24 satria dia tsy mitovy amin'ny faritra tsy mitovy any amin'ny faritra ny eto Antananarivo nefa ny vasim-pianarana mitovy ny ministera pia iray ihany nefa ny vidim-pianana mbola lafo ny eto Antananarivo. Manoloana ny herisetra izay natao ny mpitandro filaminana tamin'ny mpianatra namanay fa 17 febroary sy 24 nanisy ny hetsika fitakiana ny zony dia mangataka izay ny andraisan'ny fanjakana antanana ny dédommagement an'io mpianatra nitondra takaitra io. Ho fanohizana ny fitakiana ataon'izy ireo tapaky ny CSS Antananarivo ary ombonany amin'ny Université ny Madagasikara ny fanatanterahana herinandro maty anomboka ny alatsinainy 12 desambra hatramin'ny 13 desambra na izany azy miantso ny tandrona hatrany fitoniana sy ny filaminana ary ny fahalalahana amin'ny fanehoan-kevitra ny CSS Sampanantananarivo. Ijery ny vaovao avy any ivelany indray ary isika. Miaramila manodidina ny 170 indray no indray namony ny vokatry ny fanafiana nataon'ireo jihadista tamina toby miaramila iray tao Niger. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ireo haino manjery nigeriana dia efa nomanina mihitsy ity fanafiana ity izay isan'ny goavana indrindra tato anatin'ity taona 2022 ity.
ity fanafiana niseho tao Niger au Malidi no namoizana aina miaramila betsaka indrindra hatramin'izay ny fandona tafika tamin'ny vondrona fanjakana islamika jihadista izay. Ny toby miaramila tao Inat, tanàna iray manamorona ny sistany mampisaraka ny Mali no notafian'ireo jihadista. Raika amin'ny fitopolo ny isan'ireo miaramila lavo raha ny isa ofisialy navoaka ny ministera ny fiarovam-pirenena. 12 ankoatr'ireo naratra mafy, misy ny koa ny mbola tsy hita boboka hatramin'izao. Niazakana nohitra ny tafika tamin'ny fotoana io ka maro ihany koa ireo jihadista maty araka ny vaovao nampitainy ny tompona andraikitra. Tsy voafaritra mazava aloha ny isan'izy ireo hatreto fa mahery ny zato kosa raha ny tombatombany. Naharitra ora telo teo eo ny fifandonana, fitaovam-piadiana mahery vaika no nampiasain'ny andaniny sy ny ankilany. Ankoatra ny tifitra, naboakan'ireo jihadista ny koa ny fitehirizana solika tao amin'ilay toby miaramila izay no tena namoizana aina betsaka. Nanomboka ny taona 2012 no nisy ny disadisa teo amin'ny vondrony fanjakana islamika jihadista sy ny tafika Niger, Mali ary Burkina Faso. Saika isan'andro ny fifampiatsiana ary amoizana aina betsaka hatrany izany rehefa raikitra ny fifandonana. Tsy mbola resy tohitra ireo jihadista hatramin'izao na dia efa nandefa miaramila natevin-darana ny tafika aza ny firenena mikambana sy ireo firenena Europeana hafa. Ratsahivina, fandroana izao no nisy ny fanafiana tahaka izao teto amin'ity toby miaramila ity tato anatin'ny enim-bolana. Ny volana jolay lasa teo, miaramila nigeriana 12 no maty vokatry ny fanafiana nataon'ny vondrona mpampiororo tarihan'ny Abu Elid Sawari. Fa aty Royaume-Uni kosa indray nitanterahina androany ny fitsapahakevim-bahoaka mikasika ny raharaha Brexit na ny fistahany ao anatin'ny vondrona Europeana. Mianjandro nitady eo amin'ny Prime Ministre Britannique Boris Johnson izay isan'ny nandroso io volavolankevitra io sy ny mpanohitra azy. Hoalantsika tahaka izao ny andinindiny-baovao. L'un veut quitter l'Union européenne le 31 janvier prochain, l'autre veut un second référendum sur le Brexit. Efa tokony ala ao anatin'ny vondrona Europeana Royaume-Uni amin'ny farany volana janoary ho avy izao, hoy ny Prime Ministre Britannique Boris Johnson. Tsy mankasitraka izany koa si Jeremy Corbyn, lehibe ny antoko travailliste no sady lehibe ny mpanohitra ao Royaume-Uni, izay no antony tsy maintsy nanaovana ity fitsapahakevim-bahoaka eto Royaume-Uni androany ity. Toy ireny mpirotsaka hofidiana ireny nanao fampielezan-kevitra andresena lahatra ny vahoaka anaiky isitaka amin'ny vondrona Europeana Boris Johnson na omaly. Nambarany mazava teto fa hevi-disiny an'ny mpanohitra. Tokony hampiatra ny Brexit isika, izy anefa mitaky ny anaovana fitsapahakevim-bahoaka hatrany. Tsy fantatro hoe inona tsara ny tena tiandry zareo atongavana, mino kosao fa ahifidy anareo alala izay tombontsoa ny vahoaka maro anisa. Torak'izay ihany koa ny avy amin'ny mpanohitra etsy ankilany mandresy lahatra amin'ny andavana ny Brexit. Lasa fifampiatsiana ity fampielezan-kevitra ity, ry zareo Amerikana no mampirisika ny Boris Johnson andray io fanapahakevitra io, hoy ihany Jeremy Corbyn. Tsotra ny safidy, na isika manaraka ny foto-kevitry Boris Johnson izay efa nanao fifanarahana ambadika tamin'ny Donald Trump mba hanapahana ny fifandraisantsika amin'ireo firenena Europeana rehetra, na isika manaiky ny iara-dalana aminay travailliste izay vonona hifampiraharaha hatrany, fifanarahana matotra no ho ataontsika. Mariana fa efa nisy ny fitsapahakevim-bahoaka momba ny fistahany Royaume-Uni amin'ny vondrona Europeana na Brexit tamin'ny taona 2012. Nanaiky ny isitaka avokoa ny 2.20 isanjato ny olom-pirenena tamin'izany fotoan'izany. Tsy mbola tafasaraka tanteraka nefa hatramin'izao noho ny tsy fitovian-kevitra samihafa. Andrasana indray araka izany ny vokatry ity fitsapahakevim-bahoaka ny tanterahina androany ity. Aorian'ny dokam-barotra izay arahana izao isika dia haijery ny fandaharam-potoana ho an'ny faran'ny herinandro resaka kolontsaina izany ary eo ihany koa izany mpanjanona mpandaharana tahaka ny ho ianao izay ho atolotra anao eo.